Le impopularité an'i Hery Rajaonarimampianina, ny rehetra ange naheno an'izany sy nahita an'izany daholo hoe mba saika hanao offensive de charme nga rainy tamin'ny asabotsy lasa teo niaraka tamin'ny vadiny teo amin'ny La City e! La City izany le centre commercial etsy Ivandry ho an'izay mety hoe tsy mahalala azy raha mpihaino antsika. De mba nanao short de nanao polo de mba ohatran'ny hoe monsieur tout le monde e! Mba saika natao à l'americaine satria ireny manko Barack Obama no tena mba mpanao an'ireny hoe miantsena miaraka amin'ny zanany izy. De iny nenao lahy niaraka tamin'ny vadiny fa niditra tao amin'ny La City fa tsy mba nisy niraharaha loatra, tsy mba nisy hoe, zao moa ny mahazatra ny tanora, ndao hanao selfie e! Tsy mba nisy nangataka selfie tamin'izy mivady na iray aza, mitsoaka ara ny olona, tsy mba nisy ni-ovationner mba nitehaka hoe ah merci monsieur le président mivady, tsisy niraharaha, dans l'indifférence générale hozy ny tenin'ny gazety. Ny olona any amin'ny La City izany, mazava ho azy fa tsy hoe ny olona rehetrarehetra ny afaka mankany, fa za indray aza miteny anao Mbintsoanaivoson fa mety hoe raha raha ny olona eny an-dalambe no tena nandehanan'i Hery Rajaonarimampianina voasioka izy, fa le olona mankeny amin'ny La City manko an ohatran'ny hoe zany hoe mety hoe le classe moyenne, mety hoe sokajin'olona zany izay tsy tonga loatra amin'izay hoe fisiahana izay. Tsy classe moyenne fa mety hoe classe aisée mihitsy aza angamba no tena marina, dia tsy tena hoe tsy izay loatra zany, tsy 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 le olona eny an-dalambe fa minoa tsika fa raha teny amin'Analakely i Rajaonarimampianina voasiokan'ny olona, za dia mahasahy miteny anao an'izay mihitsiny, ka tsy ho sahy izy marina izany, tsy ho sahy teny Analakely izy fa any amin'ny La City zany à la limite fa nahamenatra azy loatra hoe toa tsisy niraharaha nefa mba efa reny izy mivady manao short polo dray tsisy ohatr'azy. Fa zany ange le teneniko anao hoe fantatry i Rajaonarimampianina tsara ny impopularité any eto Antananarivo no resako, maika moa fa ny any amin'ny faritany any, na ny any ara mety ny endriny ara tsy fantatry ny olona.